apamoaka nataony tahina Razafinjoelina izay indray zany no hoady aditsika eto tonga soa atao mifantarana zany foresanté aty Canada indray ianao. Nalaza dia nalaza ny apamoaka izay nataony tahina Razafinjoelina tao amin'ny internet tamin'iny herinandro lasa teo iny dia apamoaka mikasika zany ny fifandraisany amin'ny président Ravalomanana Marka ary dia nilaza anireo karazana alahelo izy zany tamin'ny fifandraisany tamin'ny président teo aloha Marka Ravalomanana ary dia nitantara amin'ny atsipiriany zany ny karazan-javatra izay ataontsika hoe zany hoe tsy mety araky ny filazany zany nataony Marka Ravalomanana ary dia nilaza koa izy fa Marka Ravalomanana no fosotra tsy mampandeha ny opposition ao Madagasikara. Hoady aditsika zany ny momba izay karazana toe-javatra izay. Tahina Razafinjoelina zany dia manampahaizana malagasy amin'ny resaka informatique izy ary mpampianatra ihany koa. Manana entreprise maro izy zany amin'izay hoe resaka informatique izay eran'izao tontolo izao ary ny fahaizany koa dia ekenin'izao tontolo izao zany ny fahafehezany ny ara virtuel na ny informatique izany. Tahina Razafinjoelina dia azo lazaina fa vaovao eo amin'ny sehatra politika saingy raha ny parcours izay noteneniny zany dia efa tany ambadiky ny kulisy ihany izy zany tamin'ireo hoe ekipa ataontsika hoe zany hoe efa fatadaza toy ny team izany ka efa mahalala ihany zany izy ny tanatohatra sy ny fombafomba rehetra zany fiady ao anatin'izany atao hoe politika izany. Niteraka resabe ary niteraka fanakianana misy zany ny momba ny zavatra izay nolazainy ary misy no nanakina ny zavatra izay nolazainy. Eto moa zany amin'ny fandarana zany foresanté dia tsy mitanila fa mijery mahitsy. Rehefa nanaposaka an'izay karazan-javatra rehetra izay zany tahina Razafinjoelina dia ny zavatra izay hoe nasogadiny aloha zany dia ny hoe izy zany miaro ny tenany natongasy ny teny ny marina. Ka ny hoe marina moa zany tsy izaho akory no andeha hiteny hoe izany manana ny marina izany manana ny diso fa satria za tsy teo. Zay foana mantsy zany ny ahy ny zavatra misy pirofo no teneniko eto ary ny zavatra nasehonao teo amin'ny ainao majery no adiadiko fa izaho tsy mitompo teny fantatra amin'ny fahamarinany tsi na amin'ny fahamarinany ry ary na dia resaka ara-pitiavana raha nolazaiko eto dia misy foana ny boky izay hoe nanao recherche momba ny thème fitiavana izay teneniko eto saingy ny mpifankatia ihany no mahalala izay hitondrany an'io fitiavana io. Asa azonareo tsara angamba ny tiako holazaina satria rehefa tena vinavinaina nge ny fifankatiavana tsy misy teo ary manokana tompoky lahy sy tompoky vavy ny fifankatiavan'ny mpivady fa saingy nisy ny olona izay nanao recherche tamin'ny olona maromaro dia afaka nilaza fa raha ohatra ka ohatran'izao no fandehan'ny fitiavana dia izao no mety ho fandehany ka ohatraohatran'izay tompoky lahy sy tompoky vavy ny fiainana amin'ny ankapobeny eny na dia eo amin'ny resaka politika aza. Iverenantsika zany ny hoe filazan'ny andriamatoa tahina Razafinjoelina izany hoe rehefa nampangainy team fa mpamadika izy zany dia miaro tena ny amin'ny hoe tsy mpamadika aho fa izao sy izao no zavatra tsy tiako izy tao anatin'ny fifandraisana tao amin'ny firaisankina. Izao sy izao izy no tsy tiako tao
anatin'ny fiarahana tao amin'ny tim. Zay zavaty zay zany a dia tokony hojerevantsika kaiky zany hoe iza no milaza ny marina. Ny ato amin'ny tim milaza fa misy ny mpamitaka, misy ny jodasy, misy ny mpandainga, misy ny maizina. Izay ve no manana ny marina? Sa tahina Razafy Joelina milaza hoe toa voahosom-potaka ary rehefa tsy miteny aho izy izy a dia ohatrany hoe marina daholo ny zavatra izay lazainy ato amin'ny tim. Ka voatery aho zany nilaza ny zavatra fantatro. Tsy anjarako ny teny hoe iza ny manana ny marina, iza ny manana ny diso, fa anjarantsika spectateur izany a ny mandanjalanja ny amin'ny hoe arakaraky ny zavatra izay intérêt tsinjovin'ny tsirairay, tsinjovin'ny mpiaino, ny mamarina sy tsy mamarina. Nilaza koa zany a tahina Razafy Joelina fa manana profo izy amin'ny zavatra rehetra izay lazainy. Ka tokony avoakany zany ilay profo raha ohatra ka hoe misy zavatra zany tena hoe fahany milaza zany zavatra iray. Kanefa moa anjaran'ny tsirairay zany ny mahita hoe affirmation ohatran'izao ve afaka nanana profo, filazana ohatran'izao ve afaka misy profo. Misy ny pitsipitsiny zavatra gamba voaprofo ao anaty taratasy, voaprofo ao anatin'ny audio, fa ny hoe izao ny zavatra nilazainy ihany, izao ny zavatra nilazainy ihany. Izay zavatra zay gamba dia miankina amin'ny fatokisan'ny mpiainy. Izany hoe ilay olombelona roatonta zany samy manana ny mpiaino azy koa io. Na ny président Marc Ravalomanana na tahina Razafy Joelina. Ka izay olondroa zay zany dia izay zavatra avoakany dia inono ny ankilany, ary ny zavatra avoakany andaniny dia inono ny mpiaino azy. Tsy zaho akory no ampianatra politika na ampianatra fahendrena anizaniza zany eto amin'ny fandaharana izay atolotro, fa mba maromaro ihany zany ny hoe expérience hitany tena zany nandritra n'izay hoe namaky vakina ny fiainana izay. Ka raha ny vinanasa zany aloha ny hoe atolotry tahina Razafy Joelina dia maharesy lahitra raha izao personnellement zany. Tsy hoe rehefa olona mitovy fiaviana amiko dia hoe moarahako zato isan-jato zany ny zavatra teneniny, fa ny vinapetrany dia hita hoe tena mety ampandroso tokoa ny faritan'Antananarivo, ary nilaza koa izy fa hitariny any amin'ny manerana ny nosy izy ny vinanasa dia ny hoe fametrahana Madagasikara zany elektronika. Izany hoe metraka izy zany nireny hoe feu rouge, feu vert amin'ny circulation ireny. Ao amintsika ihany nge mbola tsy misy an'ireny karazan-javatra ireny rehefa atao compte, fa presque ny firenena maro efa mametraka an'izay. Dia atao sur ordinateur daholy ozy izy ny compte amin'ny resaka hoe fitondrana zany, comptabilité amina institution anankiray. Tsy hitako aloha hoe aizany maharatsy amin'izay zavatra zay, mba ahafana ozy izy ny contrôle ny mouvement rehetrarehetra zany mba ahafahany mpiray-tanindrazana zany mahalala ny circulation amin'ny vola sy ny mouvement rehetrarehetra izay misy zany amin'ny institution anankiray. Ka tsy hitako mihitsy aloha hoe aiza zany aloha hatreto no azo pianina zany amin'izay zavatra izay. Raha ohatra koa hoe resaka koa hoe charisme na olona hitondra zany dia manana an'izay charisme zay koa izy, satria sady manam-pahaizana izy zany
no manana an'ilay ataontsika hoe zany hoe esprit amin'ny fangaraharaana esprit amin'ny hoe fiezahana zany a mba anao ny marina tsika olombelona ko tsy misy zato isan-jato itompoteny fantatra fa manana ny marina fa rehefa mba miezaka zany a ny olona iray a ny amin'ny hoe andalana n'izay fahamarinana izay a dia efa zava-dehibe zay ka raha miteny aho hoe manohana ny programany Tahina Razafinjoelina dia tsy migarantira zato isan-jato koa nefa ny alaniny ao amin'io faritanina Antananarivo io satria efa maromaro zany ny fandaharana izay nasehoko teto zany izay hoe milaza zany ny toetoetra ny foko tsirairay zany manerana ny nosy satria ilaina ny etude ny hoe fombafomba sy ny fomba fisainany olona amina vondrombondrona olona iray satria zany nge no fomba fiasa aty amin'ny tany mandroso izay hoe manao ny etude na karakteristika ny population izay mba ahafahany zany ny hoe inona zany ny fampandrosoana ny correspondre amin'ireto karazan'olona ireto ka zay zavatra zay mantsy zany mbola tsy ampy amintsika satria betsaka zany ny hoe zavatra tsy azo lazay da raha ny resaka foko teto dia maro zany ny nandray hoe zavatra ratsy zany zavatra tsy fiteny zany zavatra tabo zany fanavakavahany zany eo zany mbola misy blocage zany eo amin'izay hoe firesahana resaka foko izay kanefa dia zavatra ampandroso atsika ny fikirakirana ny fanadiadiana amina toejavatra iray mba ahafahantsika mandeha any amin'ny vahaolana ka raha ny hoe ny tarika Ravalomanana zany no anaovantsika etude hoe c'est pas pour rien nge ny hoe efa lany mera teo zany marika Ravalomanana ny vadiny koa mbola lany ary ny zanany mbola atolony indray zany amin'izao fotoana izao ka eto mantsy zany dia hoe mampatsiahy atsika zany hoe amin'izao fotoana zao aloha zany ny candidature izay misy ao amin'ny mairie-ny Antananarivo zany dia candidature mbola tsy misy zany hatramin'ny tantaran'i Madagasikara izay hoe olona avy any amin'ny foko samihafa zany eto Madagasikara no irotsaka ho candidat ny maire izany amin'ity indray nitoraka ity ary dia vehivavy iray ihany zany ny ao anatin'izay ka hoy ianao zany hoe tsy diso adresy ve ireo candidat avy any amin'ny foko hafa zany andeha irotsaka candidat ao Antananarivo efa ny zavatra rehetrarehetra ny olombelona rehetrarehetra dia misy daholy ny tanjona izay tianotratrarina raha ohatra ka hoe misy zany izay hoe firotsahana zay dia samy manana ny tanjona izay tianotratrarina na dia fantany aza fa candidat fito fantany fa olona iray ihany no olany eo izay tanjona rehetrarehetra izay dia milaza daholy ny hoe ny projet aloha zany ny tsirairay fa efa miberiberiketo foana ny hoe iza no ordinateur matanjaka indrindra zany eto ambonin'ny tany aiza no misy an'izay ordinateur faran'izay matanjaka indrindra izay eran-tany dia ny ato anatin'ny atodohanao ao ny ao anatin'ny atodohanao ao dia tsy fantatra ny hoe inona ny ao anatin'ny atodohanao mety miteny ianao hoe oui manoloana ny olona
manodidina anao fa ianao mieritreritra hoe non io zany a no tena sarotra indrindra izany a ny mamatatra ny ao anatin'io a ordinateur miafina ao amintsika olombelo io ary io no matanjaka indrindra ka isika malagasy dia matanjaka dia matanjaka amin'izay hoe ordinateur tsy fantatra izay ka izay foana no mitondra ny force ny mpanao politika hatramin'izay izany hoe nampiasa foana izy izany any ordinateur tsy fantatra io fa efa samy manana ny calcul any anatin'ny lohany any daholo ny tsirairay hoe rehefa tonga eo a zao a de zao no zavatra tena zao ge zavatra tena ataoko e angorona ny arena rehetra aloha rehefa tonga eo anatin'ny ordinateur miafina daholo zay zavatra rehetra izay ataoko aloha zay atafitako ny fianakaviana ray manontolo ao anatin'ny ordinateur hatramin'izay zany ny politika dia mbola tsy nisy zany politika tena hoe niompana zany ho any amin'ny vahoaka enimpolo taona sika teo fa tamin'ny andro ny dadabe tsiranana ihany zany no mba nisy amin'izay hoe fitsinjovana ny isam-batan'olona izay ka nefa moa hoe betsaka ny kritika atao zany momba ny dadabe tsiranana fa saribakolo ny vazaha fa miasa ho an'ny vazaha kanefa aloha rehefa natao ny bilan de izy ihany no mbola natafavoaka ny ataontsika hoe politika ny vahoaka izany ny politika ny asambaran'ny vahoaka ary ny azy moa zany mitsorony hoe politika ny kibo nandeha zany ny fotoana rehetra ny antsotsorika zany ny fijerevana n'izay hoe fanatsarana ny fiainam-bahoaka izay fa ny tena marina hatramin'izao dia ny fanatsaran'ny mpitondra tsirairay zany ny tenany tsy zao akory no mamorona fa ny hoe sondage nataony Nations Unies zany no milaza fa hoe isika zany parmi ny firenena farany mahantra izany amin'izao fotoana izao ka mampametra-panontaniana zany ny hoe ilay fitondrana Anatananarivo ve mbola lay ady boaty ve no tena zava-dehibe eo sa hoe tena ny fampandrosoana satria iverenako zany ilay hoe resaka fanadiadiana zany ny psikolojian'ny foko iray ny foko merina dia fantatritsika fa izy zany manana ny filozofiny ary manana ihany koa zany izy ny hoe clan misy azy zany ary mipetrapetraka tsara zany izay atao hoe clan zay ny fiarahamonina ny azy efa mipetrapetraka tsara hoe misy klasy sosiala misy mandeha ambaratongany efa mipetrapetraka zany ny azy izay ataontsika hoe vondrobondron'olona izay ka ny fianakaviana ravalomanana izany dia fianakaviana izay ataontsika hoe reharehan'ny merina izany tsy arytsika lavina izay zavatra izay satria ravalomanana zao ohatra no hoe milliardaire gasy voalohany zany atao Madagasikara dia noraisiny zareo zany zay zavatra zay hoe reharehany zany io karazan'olona io ka ilaza mety ve sa tsy mety izay fomba fijerin'izay nisy ihany koa ny tantara zany ny amin'ny hoe midorana daholo koa ny fananana izany hoe miteraka karazana faharesena zany ho an'ny olona mpombazy zany izay hoe fandorana ny fananan'izay ka miezaka zany ny haka ny voninainy zany ireo fianakaviana ireo sy ny olona mpombazy satria mahatsiaro tena zany ny hoe voaososy tamin'ny tany zany ny fiandrianany zany
fiandriana ny pombatra valomanana izany. Izany zavatra rehetrarehetra izany mantsy zany tsy milaza hoe anjely raha valomanana, manana ny forceny izy manana ny faiblesseny manana ny filozofia izay tohanany. Ka io zavatra io zany hoe ity fifidianana mera ity zany io zany no hoe ametrahany zareo zany ny existenceny na ny hampanjavina azy tanteraka eo amin'ny sehatra politika. Zany hoe miady mafy zany izy hitazona amin'izay hoe toeran'izay zany eo amin'ny resaka politika, satria raha vao tsy lany eo izy dia vita tanteraka ny aminy, ary dia mety mbola isy zany ny fanarakarahana amin'ny resaka maro, ny amin'ny resaka impôt sy ny sisa sy ny sisa. Miady mafy zany izy amin'izao fotoana izao ny mba hananany amin'izay hoe voninahitra izay tadiaviny zay. Ary efa nyresako teto foana ny atao hoe sentiment d'appartenance. Mipetraka io amin'ny foko rehetra rehetra, tsy ny any amin'ny faritra ihany akory no mitady an'izay hoe sentiment d'appartenance izay fa ny foko rehetra rehetra dia mitady an'izay sentiment d'appartenance izay, satria avy ao amin'ny foko merina ny fianakaviana ravalomanana ary akatoavin'ny olona ao. Eo mantsy zany no hipetrahan'ny ataontsika hoe suspense zany amin'ny zavatra rehetra rehetra, ny amin'ny hoe iza no hibatany amboara zany amin'io hoe meriana Antananarivo io zany. Ka raha ny fahafantarako aloha zany ny foko merina dia hirahina izy zany hametraka Andriamatoa Tojo Ravalomanana, izay hoe zanaky Marika Ravalomanana zany hirahina izy hametraka an'io, satria ny any amin'ny urna ihany nge no milaza ny valikafatry ny vahoaka. Ka raha hatram'izay aloha mbola tsy misy naharesen'izany Ravalomanana izany raha vao mbola hoe tao Antananarivo. Ka zay zany no fomba fijeriko zany. Za tsy miteny hoe zaho manomba ny Tojo Ravalomanana, tsy milaza velively zay zavatra zay, fa milaza amitsika fotsiny zany hoe ny tombatombana ny zavamisy sy ny hoe possibilité zany amin'io élection io. Mitodika mantsy zany amin'ny tsika zany avy any amin'ny faritra. Tahina Razafindraelina zany izay efa avy nolazaiko teo zay ny qualité rehetra ananany, kanefa izy zany tsy avy ao Antananarivo. Mizoe be zay zavatra zay da tiatsika da tsy tiatsika, maro ihany koa nefa ny merina izay hoe manohana azy fa ny any amin'ny urna hafa dia hafa ny fipetraky ny any amin'ny urna. Zay mantsy hoe tamin'ny Kamala Harris sy Donald Trump ny fanandrina zany dia niteny tamin'ny olona aho na tamin'ny vadiko zany hoe jereo tsara fa Donald Trump no andresy eo. Dia ny vadiko zany maka ny Kamala Harris, satria ny anandro eo izy Kamala Harris no tiako andresy, satria raha ohatra Donald Trump nitovy eo dia ampiakary ny taxa dia ho ratsy be zay zavatra zay ho an'ny Canadien ozy izy. Eny ozy aho miteny aho hoe tsy manomba ny Donald Trump fa miteny aminao fotsiny hoe i Donald Trump no andresy eo, satria ninona qualité nananany Kamala Harris dia tsy ho zakany Amerikanina fotsy hoditra, ny hoe vehivavy sady mainty hoditra no hipetraka eo, ninona zany qualité ananany. Verina mantsy zany amin'ny hoe resaka
Antananarivo. Zay efa niteneniko teo zay ny toetoetra ny zareo zany ary izy manana amin'izay hoe toetsaina hoe izy zany no ataontsika hoe zany hoe tokony ho voalohany zany amin'ny sehatra rehetra ao Madagasikara. Izay zany no toetsaina efa namolavolana ry zareo any amin'ny fianakaviany any any an-tranony any ka tsy isika akory no anova inona zany amin'izay hoe toetsaina efa namolavolana ny tsirairay zay fa ny fiainana no hanitsy ny comportement ny tsirairay, ny fiainana no hanambara aminy hoe mbola mety ve sa tsy mety ny mitondra an'izay toetsaina izay. Ny zavatra rehetra izay hoe apetrako teneniko foana zany amin'ny zanaky ny faritra dia ny hoe mezaha ary ampiakaro ny tany misy anao. Zay foana no zavatra verimberiko foana zany amin'ny aza miady fa mezaha satria matoa mandroso zany ny ao Antananarivo misy ezaka ao ary ny zanaky ny faritra izay hoe miakatra ao zany mitady ny soa sy ny mahatsara azy amin'ny fiainana satria ao misy ny fanabeazana tsaratsara kokoa, ao misy ny opportunité rehetra tsy azo omena tsiny ny hoe makao daholy ny zanaky ny faritra varam-pianarana sy ny sisa izany fa miansista foana ny amin'ny hoe jerevo ny tany miavianao na dia atao ara hoe tsy mandeha any ianao zany hoe miverina mipetraka any amin'ny tany miavianao fa mba asio maso izany, asio fiheverana, asio recherche zany ny momba ny any amin'ny faritra miavianao. Zay akory tsy manometsiny an'ireo hoe kandida izay mirotsaka ao Antananarivo satria ny zavatra tiany zareo ampitaina koa zany dia ny hoe tsy anomerina ireny ity Antananarivo ity satria betsaka koa nge ny hoe teraka tao lehibe tao efa manana ny toetsainany ao ary mahalala tsara ihany koa ny toetsainany ao kanefa malahelo aloha milaza aminareo fa ny amin'ny maha-malagasy zany dia mbola tsy afaka zany tsy androany akory ny afaka ny atao hoe resaka foko. Ny resaka politika, ny resaka fiarahamonina dia resaka expérience io, resaka ny fahendrena akory tsy androany ianao no ahazo ny atao hoe fahendrena fa arakaraky ny expérience izay hitanao tamin'ny fiainana no mahatonga ny olona iray hanana fahamatorana bebe kokoa ary mahatonga ny hananany ny atao hoe fahendrena. Eo amin'ny politika dia misy ny atao hoe diplomasia, zany hoe rehefa miresaka kalamajana ianao zany miresaka amin'olona tsy ny politika ihany fa ny fiainana andavanandro zany dia miresaka ianao zany ny zavatra pozitifa, ny zavatra izay ampirindra ny fiarahamonina tsy azo lazaina zato isan-jato akory hoe fiatsarambelatsihy ny diplomasia fa fandaminana ny fiarahamonina satria ny olombelona rehetra dia manana an'izay atao hoe pulsion, manana ny heviny tsirairay, manana ny toetrany ka ao anatin'ny hoe diplomasia azotsika atao hoe fihavanana zany io amin'ny malagasy io diplomasia io izany no mampirindra azy. Misy zany ny fomba firesaka kalamajana atao hoe diplomasia, misy ny firesaka any ambadiky ny kolisy, misy an'izany daholy rehefa hoe karazana politika eran-tany izany. Na ny resaka rasisme nge eo anivon'ny firesahana amin'ny diplomasia dia milaza ny fotsioditra fa efa tsy misy tsony zany kanefa amin'ny fiainana andavanandro dia milaza ianao fa tsy misy ny rasisme ary
any ambadiky ny kolisy afa dia afa mihitsiny koa ny resaka satria any stratégie no atao ary misy ny politique politicienne ary misy ny politique de développement. Ny politique politicienne dia ny hoe ny fitazoana seza, ny fitazoana ny pouvoir izay asa manokana koa io amin'ny alalan'ny guerre d'influence. Iza no miainy ny zavatra lazaiko, iza no manohitra ny zavatra lazainy olona iray miezaka daholo zany ny andresy lahatra zany ny mpiaino azy mba hifidy azy. Zay zavatra zay aloha zany dia pratique courant zay. Ary ny politique de développement dia ny hoe fampandrosoana ny tany iray zany amin'ny alalan'ny stratégie de développement, amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa amin'ny teknisiana sy ny manam-pahaizana sy ny olona rehetrarehetra izany izay ataontsika hoe mana-talenta amin'ny sokatin-javatra samihafa. Ka ny politique politicienne izany no mbola hoe eo am-pelantanantsika malagasy izany ny fikirakirana azy io ary tena kinga de kinga zany isika amin'io politique politicienne io. Mampalahelo de mampalahelo fa satria ny politique de développement dia tena atao ambany zavatra mihitsy zany raha ny hoe tsika malagasy izany. Ka iverenako mantsy zany ny hoe resaka tahina Razafinjoelina sy Marc Ravalomanana izany hoe ao anatin'izay hoe fiadivana amin'izay hoe politique politicienne zay zany dia samy mandefa ny heviny zany ny roatota ny fifanaratsiana zany amin'ny roatota kanefa samy tao amin'ny hoe resaka fanoherana daholy. Ka misy zavatra zany mbola tsy mirindra ao, misy zavatra mbola tsy matipaika zany ilay stratégie satria raha ohatra mantsy hoe misaratsaraka be loatra koa zany ny mpanohitra dia mety anomevahana ihany koa zany ny fitondrana eo atoerana amin'izao fotoana izao. Ka ny tiako ampitaina fotsiny zany amin'ny tahina Razafinjoelina dia hoe manana herim-po ianao zany ny hoe anova zavatra. Maro koa zany ireo hoe taritarika atoko zany izay hoe te andeha any amin'izay fanovana izay, izany hoe ilay ady lahy politika nisy teo nandritry ny taona maro dia ny président Rajoelina sy ny président Ravalomanana zany misy zany ny hoe efa leo ary te amadika ny tantara. Kanefa moa zany na tiatsika na tsy tiatsika dia misy ihany koa ny atao hoe rapport de force amin'ny resaka politika. Rapport de force na resaka voly io, na resaka hevitra io, na resaka hoe question d'influence zany dia misy haintiny izay zavatra rehetrarehetra izay. Ka afatra fotsiny zany tiako alefa amin'ny tahina Razafinjoelina dia ny hoe manana fahasahina ianao ary midera ny fahasahinao zany miteny ny zavatra rehetra zay fantatrao. Miezaka koa ianao zany miaro tena satria raha ohatra tsy miaro tena ianao zany dia ohatrany hoe marina daholo ny zavatra lazaina mombanao. Herim-po goavana zay, herim-po goavana ny andeha hoe hirotsaka ho fidiana amin'izany Antananarivo zany raha ohatra ka tsy avy ao amin'ny toeran'io zany ianao. Nefa moa zany ny zavatra tiako ambara dia ny hoe na dia hoe atao ara zany hoe tsy olany ohatra ianao, za tsy miteny ianao tsy olany fa hoe raha ohatra ianao zany tsy lany dia aza ajanona ny herim-ponao zany sy ny etaetam-ponao hitondra fanovana sy ny ampandroso any Madagasikara. Fa ny olona rehetra mahita zany ny zavatra ny etaetam-ponao, ny zavatra tianao atao, ny zavatra tianao atongavana hitan'ny olona zay ary
ianao koa ny teny fa hoe asa fa tsy kabary dia toizo zany izay hoe filozofia entinao zay ny amin'ny hoe asa ary porofoy ny zavatra izay tianao atao fa tena vitanao tokoa ilay zavatra tianao atao. Ny afatra ihany koa zany izay hoe petrako ihany koa zany amin'ny hoe mpanao politika rehetrarehetra de ny hoe toizo miezaka izay hoe rehefa misy zany ny politique de développement tianao atao ao amin'ny tanindrazana zany dia toizo ary ny mpanao politika tsy tokony anakatsakana zany ny politique de développement izay ataon'ny olona hoe tsara sitrapo tia-pandroso ny tanindrazana tsy tokony zany isy karazana teritery sy famefefena zany io zavatra io fa tokony avela malalaka ampandroso ny olona zay tia-pandroso any Madagasikara ary ny entrepreneur de tsy tokony hoe hotagosana vola vao zay vao hoe afaka hanao ny zavatra tiany atao eo amin'ny hoe zavatra mba tokony ampandroso ny tanàna izany fa talenta tsirairay dia samy any amin'ny olombelona rehetrarehetra ka arakaraky ny fampiasany tsirairay ny talentany izay mampisongadina azy amin'ny toerana tsirairay fa na ny laingany talenta daholo ny lainga raha io fa ny mpamafy azy ihany no ahita rehefa ny amin'ny farany fa hiverina ny aminy ihany ny lainga izay nafafiny zay le izy satria ny olona rehetra koa tsy adala fa tsy maintsy ahita ny olona indray andro any fa ay ianao mpandaingalainga fotsiny ny zavatra nataonao teo hatramin'izay fa talenta ihany koa ny lainga talenta ihany koa ny famitapitahana olona natafita olona maro zany fa misy farany foana raha vao zavatra zany hoe negativa no hitondranao an'ilay talenta fa ny tena talenta izay hoe talenta maharitra mipetraka ary talenta izay rovain-jafiafy sy dia ny talenta ny amin'ny fanasoavana olona ka rehefa misongadina ny zavatra nataonao na soa ny firenena ny zavatra nataonao dia hipetraka ho tantara zay ka ny pronostikako aloha zany dia ny hoe ho azony Tojo-Ravalomanana io hoe ao amin'ny commune Antananarivo io ho azony io fa saingy hijanona eo ihany zany ao Antananarivo ny force amin'izay hoe Ravalomanana zay ka inona moa ny maharatsy amin'izay raha ohatra ka mampandroso Antananarivo izy mampandroso ny taniny aviny manana sentiment d'appartenance izy ao fa saingy kosa hoe hijanona ao Antananarivo zany ny hery sy tanjaky ny famille Ravalomanana tsy ho lasa tsony izy any amin'ny président de la république satria ny any amin'ny faritra zany tsy makasitraka azy itsony taorinan'ny ilay famonoana betsaka tany amin'ny faritra taorinan'ny fanagadrana olona maro ny elitan'ny faritra dia tsy ho tafita itsony izy ho président de la république fa hitazona ny voninahiny izy ao amin'ny taniny aviany ny sisan'izay zany zay teanao troisième voie dia dian'izao dia tonga dia miezaha amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy zany ny ametrahana amin'izay troisième voie izay maro ny zavatra izay hoe afaka travaillena amin'izany ny fitsitsara-pahefana ny pouvoir miatoboka any amin'ny fokotany no miakatra zany any amin'ny filohan'ny république ary dia ny hoe ny malagasy tsy vaky volo zany hisitraka ny arena misy ao aminy hisitraka ny fahasoavana rehetra izay hoe tokony isy ao Madagasikara ary ny famolavolana ny hoe ahoana ny fomba iaraha-miasa amin'ny vahiny satria tsika tsy afaka zany
andeha hilaza fa de tsy mila an'ireo vahiny ireo zay aloha de ataoko hoe sainjaza zay zavatra zay ny hoe mila ny volany kanefa ilaza fa nolatolaka azy asio règle zany apetrao amin'ny aja maboninahiny daholo ny olona rehetrarehetra ianao tompotany no priorité ianao no tokony madidy ny zavatra rehetra izay omena ao amin'ny taninao fa tsy hoe omena ny vahiny daholo ny zavatra rehetrarehetra de inona zany mba hijanona ho an'ny taranaka faramadimby izay zany no azoko lazaina ny amin'ny hoe resaka merina Tananarivo ary isika ny amin'ny faritra mba tokony hianatra ny herim-po an'ireo mpitondra ao Antananarivo reo mahery fo reo olo reo ary tena hoe rehefa misy ny tanjona zay tiany hotratrarina de tsy miala amin'iny izy ary tena mahatondra olona izy zany anoana azy am'izay zavatra zay fa ny any amin'ny faritra indray zany tsy manana tena ho foto-kevitra tena hijoroana zany ny any amin'ny faritra ary malahelo aloha ny teny fa tia mijapy train tia manao mercenaire tia any amin'ny faritra dia mivadikatsy mivadika roa nahoana raha mba misy ny foto-kevitra hijoroany avy any amin'ny faritra koa satria besaka ny zavatra izay hoe tokony hodiniana amin'ny hoe fampandrosoana ny faritra ary tadidio fa ny mpamorona ihany ange no manana ny fototra matanjaka amin'izay zavatra hoe tiany foto-kevitra tiany hovoizina ny mpamorona ihany no olovainjafiafy ny zavatra ny forominy fa raha vao mijapy train ianao amin'ny zavatra efa ny foromin'olona dia ampiasany foana ianao zay no zavatra teneniko ihany koa zany amin'ny maintsy-hoditra aty an-dafy zany rehefa manao conférence ao amin'ny Centrafrika dia mampatsiahy n'izay zavatra zay hoe ianao ve zany isitraka ny zavatra rehetra izay nilofosan'ny tompotany teto hatramin'izay fa tsy hijery ianao hoe inona ny banjara brika koa zany hoentiko any Afrika fa tsy hoe ianao indray zany no andeha hamotika any Afrika ianao indray no hamono ny vahoakanao ao Afrika atonga azy matinoana atonga azy tsy hianatra atonga azy tsy ho voatsabo atonga azy olona tsinitsinina zay zany no teny atsipiko zany satria miainga ao amin'ny elita miainga ao manam-pahaizana daholo ny famola volana ny atao hoe tanindrazana miainga ao daholo fa ny sisan'izay zany dia olona izay hoe raha ohatra ka atao ny fanefena ny famola volana ara-toetsaina an'ireo karazan'olona rehetra ao ny mpanambola ao ny manam-pahaizana ao ny olona manana ny fahendrena ireo zany dia mpanefy ny trano izay tsara fototra matanjaka izay hoe amboarin'ny elita izany ka izany zavatra rehetrarehetra izany matsy zany dia hoe iray ihany isika malagasy ao anatin'ny fahasamihafana fa ny fiandrindratsika amin'izay hoe mahay iray ihany atsika izay ao anatin'ny fahasamihafana izay zay no zava-dehibe ary misy ny fitenenana hoe ozy izy Einstein hoe rien n'est jamais absolu ozy izy tout est relatif misy ihany koa ny mpandinika iray zany miteny hoe aiza moa zany ozy izy misy ny talenta rehetra eran'izao tontolo zao aiza no ahitana an'ireo talenta maro eran'izao tontolo zao gaga ianareo raha ilazako hoe any am-pasana satria maro ny talenta izay hoe ao amin'ny tsirairay fa tsy mivoaka no ny antony maro samihafa noho ny tsy fahafantarana hoe inona ilay talenta ao aminy tsy nampiasaina fa ohatra hoe misy asa zany hoe tiany asa mahavelona tiany andraisako vola
dia iny ihany zany a no zavatra ny masonina dia sy talentany na dia zavatra tsy tiany fa raha talenta marina dia misy foana ny fahombiazana. Raha ohatra ka misy zany a ny mpitondra mana-talenta amin'izany hoe fitondrana firenena izany dia androso Madagasikara. Fa hatramin'izao aloha zany a dia mbola tsy hita izay olona izay. Fa indray androany dia hipoitra izy. Dia toy izay sy toy izay no azo atolotra anao an'io. Manaova abonnement amin'ny Jeanne Forest Santé aty Canada fa hanatsara ny fiainanao. Veloma tompoko.